Afaka mijanona isika. Sami mody mandehandeha normal. Eo ihany miodikodina nefa fa aza mandeha lavitra. Raha vao maheno ana amin'ny teny hoe frize dia aza misy mihetsika. Tazomy izay fihetsikareo farany eo. Vonina daholo a. Frize! So, Chare, tunga kusa nftona akanain fa nandi avko isik. Mi petra daul, zereu izay tuerana madiu. Aleo te nam tslailai miche, ra tuerana tchatukisa na fa madiu, de azna reu ata unda nan ktap nani akantu na reu. Mzere lantra avko isikare et. Makaena tsar. Eny ary, ny fietsika manaraka eto dia atao ralenti. Hitsangana isika ary mba ataontsika miadana kely izany fietsika irehetra izany. Mahay ralenti daholo angamba, miarahaba ary mandray tanana. Atao ralenti ny tanana miarahaba, ary avao izay akaikikaiky rehetra. Ny tovavy afaka manao bizio. Vite zay, alefatsika normal amin'izay ny fietsika. Samy mitodika makany amin'ny gara avokoa. Hiaraka mindry isika rehetra, ka atao manaraka ny feoko ny fomba famindra. Rehefa miteny hoe havanana, dia aroso aloha manao dingadava ny tongotra havanana ara-janona eo. Rehefa miteny hoe tongotra havia, dia aroso ny tongotra havia dia ajanona eo ihany koa. Vonona ary fanomboka isika. Havanana! Avi! Havanana! Avi! Havanana! Avia! Manisa telo kosa dia miaraka manome lamosina ny gara avokoa isika rehetra ka hitodika mankeny andohana Analakely. Isa! Roa! Telo! Misaotra ary fa tapitra eto ny radio flash mob. Mba hamaranana ny zanany efa dia hiondrika ambany na hitingitingina daholo ary isika. Ary efa miteny hoe top aho, dia miara-misaoty ambony daholo no sady mioraka. Top! Satria faly isika fa marobe ny tonga eto mandray anjara, dia mitehaka daholo indray, mitehaka, mitehaka, mafimafy! Ndesa miparitaka tongotsy teo ary isika fa misaotra betsako. Tonga dia ho arahantsika aloha angamba ny sary ohatrohatra ny ahoana zavatra enin'ireo mpandalo na mpijery teny Analakely tamin'io andro io a?
Dia otra zany ny sangy sarintsika tamin'ity volan'ity a, raha ohatra nareo ka te andray anjara amin'ny flash mob satria mbola tsy maintsy hisy foana flash mob manaraka dia tonga avy ao amin'ny Facebook ny sangy sary antenana raha nareo vaovao na dia mety hisy ihany ary fampandrenesana amin'ny télé sy ny radio. Dia ny amin'ny iray volana indray tsika izany mifankahita amin'ny sangy sary manaraka amin'ny volana septambra. Izay ary fa velomo.